Tapaporohana production manolotra ho anao. Le boy niakatra any ville. Tantara mitohy nosoratan'i Neyami. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Tolotry ny Avo, Yans. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, Tapa-porohana. Andro fahatelo. F'inona aloha izany ry madama le asa ataoko a! Ato aminareo mantsy tsy misy omby an-drazana na zezika ao Tom ohatran'ny any aminay akory. Sa misy ihany fa tsy hitako? Tsy misy an'izany re aty e! Mikarakara an'ireo zaridaina hitanao ireo ny asanao dia manampy hanapiry trano, dia mividy laoka any an-tsena sy ny sisa sy ny sisa re e! Fa ampirimina aiza ny trano ry madama a! Trano be ty ve aty ampirimina izany e! Dia izany fotsiny kosa ve ny asako ry madama? Dia mandray karama ihany ve nefa aloha amin'izany sa ahoana e? Mandamina trano re izany ry leboe fa tsy mampirina trano ah! Fa ahoana ianao no tsy handray karama e? Mandray efatr'alina sy iray hetsy ariary isam-bolana ianao. Izay no nifanarahanay sy Ravaka ary ny mamanao, fa angaha tsy niteny taminao angaha izy? Vola be zany ve ry madama ataoko inona doly a! Sady zay ndray ny asa zany taoko zany tsotsotra kely zany daholo ko ny karamako taloha ange ry madama 20 ariary isam-bolana de efa tsy laniko e! Sao de mba ambakaiko amzany ary madame ty e! Sa moa hoe mila fihetsifihetsy rehefa eto Antananarivo eto madama ô! Aa atonina izany karama izany raha eto an-drenivohitra ka! Izany aza efa mora loatra an! Raha 20 izany kosa ve ry Leboay tsy ho kely loatra? Dia hono hoa, ataon'i Leboay inona daholo anefa izany vola raisinao izany aloha e? Raha ny fahalalako, ohatran'ny hoe sady tsy manambady ianao no tsy manan-janaka an! Ekany, tsy manana an'izany mihitsy aho ry madama a! Lazain'ikala ravaka fa mandany vola hono ireny ko! Dia ataonao inona hoa izany ny karamanao raha izany ko? Toa tsy valianao akory ary aho ko! Ny karamako tamin'izany aloha lanin'ikala mpira mpitsetsitra daholo e! Vao avy mandray vola any amin'ny patro aho dia arahany rehefa mankeny an-tsena dia angatahany daholo ny volako. Dia tena tsy manaiky mihitsy izy raha tsy lasany any izy rehetra. Mpira mpitsetsitra? Hum, mba hafa koa izany anarana izany an! Misy anarana toy izany ve any aminareo? Fa sipanao angaha izany? Aa, tsy sipako izany izany ka! Efa miteny amin'i madama aho fa tsy manana an'izany sipasipa izany aho. Mpira mpitsetsitra no mpandany ny volako any. Hum, tsy mbola naheno an'izany anarana mpira mpitsetsitra izany mihitsy aho an! Sao dia mba tsy izany kosa ny anarany e! Eka, tsy dia haiko tsara le hanononan'ikala ravaka azy ko. Prix misesy moa sa prix tsy etsy sa prix tsy atsy tena tsy tadidiko ka. Sao dia mba princesse kosa e! Ie, tena zay mahitsy le anarana fiantsoan-kala ravakazo fa tsy haiko ny manonona azy ry madama a! Tsy dia mahay manonona an'ireny anarana teny farantsay teny farantsay ireny koa ange aho ry madama e! Ee, ary madama ity aloha tena mahay maminany mihitsy e! Aiza ka! Tonga dia fantatr'i madama le anarana fiantsoan'ikala ravaka mipira mpitsetsitra. Zay moa le nanononan'i madama azy teo. Princesse re e! Zao ry le boy a! Tsy azo omena vola ireny sipa ireny fa manataka fotsiny ireny. Raha tsy efa vady mihitsy a, tsy azo omena vola. Ka zany ange ry madama efa saika lasa vadiko mihitsy fa lasan'ny zalahy e! Le bandy naka azy ihany ko mikata be de tonga de tsy nahazaka ny lamba ny kala pira mitsetsitra ko. Efa hoe princesse hoa fa tsy pira mpitsetsitra izany! Aha! Mahita resahana mihitsy ihany koa ianao ty an! Ary miasaha amin'izay fa aza ilaozana mampiresaka ahy eo fotsiny ka. F'iza foana koa ary izany migodogodona sy mamoha varavarana tsy ankijanona izany e? Mpamosavy ve sa. Hum. Andro efa amin'ny efatra sasany maraina anefa anie izao e! Sa i Neny ve e? Shh! Tsy misy hatoriana mihitsy ka! Aleo rangahy alehako any mihitsy fa mandreraka a! Neny a! Neny ve izany sa iza e? Za ihany re ry demoiselle a! I Lebo ihany ity e! Dry! Fa inona koa mbola ataon'ity ato e? F'ity ve misy fahavoazana e? Fa ho aiza amin'ity andro vao maraina no mivezivezy ohatry ny adala eo? Tsy tamana sahady dia hitsoaka sa handeha hamosavy? Sa avy nangalatra ny entanay? Odraiko io zany vava an'ity. Tsy ianao io ve zany no ndeha hamosavy amin'izao paozinao izao e? Jereo ange ity izy fa miboridana tanteraka e! Ireny mpamosavy tratr'andro maraina ireny no tsy hitako marina. Sady tsy mahalala menatra. Jereo izato nono be anao fa mitarozaka ohatran'ireny zavoka masaka potony ireny. Reo ve tsy efa ho lafo 300 raha amidy eny an-tsena? Mba ampangino kely ny vavan'ity ry le tambanivohi-dahy ty a! Velesiko amin'ity hidim-baravarana ity eo ny lohan'ity fa. Ka mba asio sarony ihany io nono be an'ity fa ampanginiko ny vavako e! Enao ihany no tsy mahalala menatra voalohany teo ko. Fa inona izato mitabataba vao maraina izato e? Fa ahoana ity paozinao ity ry Manitra a? Soutien sy sikina fotsiny ve no entinao mandehandeha aty? Ny adala be an'i Neny ihany no tsy mahay mipetraka eo. Andro vao avy firy ve rangahy dia manaitra olona matory sahady? Shh! Hanolana ahy mihitsy angamba no nahatongavany ho aty. Shh! Jereo anie ity paoziny e! Tss! Masiso! Sady maimbo helika be! Tss! Mba tifiro déodorant izy io ry Neny a! Marina tsy hahafaty mpamosavy mihitsy ny fofo keliny. Fa maninona ianao no manakorotan'olona vao maraina toy izao ry leboay a! Ka ka. Lasa ianao vonjeo ny efitranonao, tsy mbola ora fifohazana izao. Olona misy aretina mihitsy angamba itony nentin'i Neny aty an-trano itony ka. Fa inona ny zavatra saika ataonao tao ry Leboe a? Marina ve fa saika hanolana ny zanako ianao? Olona mitovy amin'ny tsiboboka iny koa ataoko inona ary madama fa izy mihitsy nefa tsy mahay mandeha raha tsy miolakolana fa za koa ve hanolana azy eo e! Fa inona ary ny zavatra saika ataonao teo e? An? Andro vao firy izao? Ka efa zatra amin'le mifoha amin'ny efatra maraina any ambanivohitra rehefa mampiosy tanimbary ry madama de tsy mahita tory tsony rehefa ora ohatran'izao ah! Zany ny antony tsy mampatory ahy teo ko! Saika hamoha an'i madama mihitsy aho iny nifoha iny saingy tsy hitako izay natorian'i madama. Hay ve! Noheveriko fa tsy tamana sahady dia ndeha hody hitsoaka. Rehefa tsy mianatra toy izao anie ny mpianatra dia amin'ny enina ora maraina vao mifoha e! Mandehana aloha miverina matory aloha fa vao maraina loatra izao e! Andro efa ohatran'izao ve ry madama dia mbola hatory a! Tena tsy mahita tory ao intsony aho ka! Mandehana aloha miverina any e! Rehefa tsy mahita tory dia mipetrapetraha fotsiny eo ambony fandriana eo. Ody, efa mifoha ve ny tato ô? Oadray, efa ela mihitsy aho no nifoha ka. Tsy nahita tory intsony aho ry madama tao aorianan'ilay za nifoha teo ko. Efa nahazo aina tsara izany ianao io an? Oadray, fa za angamba reraka izany ry madama a! Hay, andao amin'izay ary ianao hoentina mijery ny zaridaina hokarakarainao an, dia atoro ny fandrahoana sakafo ao an-dakozia. Mahay mahandro sakafo moa ianao io sa tsy mahay? Ee, mahay tsara ry madama a! Tena kapoakako mihitsy izany mahandro sakafo izany. Haiko daholo na ny mahandro sakafo na ny manandra-tsira ka! Tsara be! Fa ianao izany efa mpahandro sakafo foana rehefa any aminareo any sa ahoana no nahaizanao nahandro sakafo e? Nianatra fandrahoan-tsakafo angaha ianao? Hehehs! Efa talenta nomen'Andriamanitra ahy mihitsy io ry madama a! Mbola tsy teraka akory aza angamba dia efa voahosotra ho mpahandro sakafo e! Efa lova avy amin'i Jesosy re io ry madama ô! Hay, ka andao ary e! Ireo ny sakafo karakarainao. Io amin'ny gony io an, ny vary dia ataovy impolon'ny kapoaka. Rehefa sabotsy toy izao mantsy dia maro ny olona ato ka sao tsy ampy eo ny vary an! Tonga mitsidika aty avokoa ny fianakaviana. Tonga dia karakarao ireo fa zaho any an-tsena any aloha hijerijery zavatra ao sao mba misy zavatra azo vidiana ihany any izany an! Mahazo mandry ivon'ny vato ianao ry madama a! Ataon'ny ray mahandro izany ireto? Ie, ny ray mahandro ihany ireo ka! Tena mavesatra loatra koa reto entana ireto ka! Za koa aloha no diso e! Takizay nentina nanaraka ihany le boay. Zao aty mizaka ny tsiran'ny aina. Hum soa ihany aloha izy fa efa hoe zatra mikarakara sakafo e! Ohatran'ny toa diso ihany ny lazain-dRaba ka raha izao hakingany izao no dinihana a! Mbola mamolaka be hono aho nefa Toa tsy nanoro n'inon'inona an'i Leboy akory aza aho fa avy dia hainy daholo ny zava-drehetra. Oadray marina an! Tena adinoko ny lakilen'ny vavahady. Ah! Soa ihany fa ao an-trano Leboy fa raha tsy izany angamba dia tsy tafiditra an-trano indray aho. Aleo avy dia ampanenoina aloha ity sonnerie ity. Oadray! Fa lasy aza ihany koa ary izy iny. Vavahady tsy vohaina. Aa! Mandreraka izany raolona a! Aleo aho averina indray e! Tena tsy henony ve ilay sonnerie sa ahoana e? Sa mandreraka? Aleo hoe jerena avy eto amin'ity makarakara ity mihitsy. Andriamanitra ianao ô! Hay ka ao ihany ilay boay ity nefa tsy mamaly mihitsy. Mahita aty androany fa zao sahady dia efa mianatry ny be marenina a! Fa inona koa ary ty mampivanàka azy eo e? Aleo antsoina mihitsy. Le boay a! Le boay! Voay ty vavahady ty fa inona no mampivanàka anao toy io e? Mahatsiravina a! Madama a! Faiza madama izany e? Aty amin'ny vavahady aho fa inona no mampiakanakana anao eo e? Mahatsiravina a! Voay ty vavahady ty! Kay! Marary kosa ange zany madama a! Fa maninona aho no avelanao mijajirika fotsiny eo am-bavahady eo mandritry ny adiny firy an? Fa maninn madama no mijajirika fotsiny tao fa tsy niditra e! Fa nga madama vahiny no ampandrosoana vao mahay miditra? Sady madama anie vao niantso ahy dia nivoaka aho e! Fa efa ela zany madama no tao? Efa adiny firy aho no tao e! Fa marenina angaha ianao no tsy maheno io sonnerie maneno mafy eo ambonin'ny lohanao io? Tena olona tsisy ilana azy mihitsy ity. Ka za mihitsy ange madama no nahagaga ahy teo e! Fa nga ny telephone aty aminareo ahantona eny ambony eny? Nisy niantso mantsy io teo ko efa saika hitady tohatra ihany aho hangalako an'le izy saingy toa tsy nahitako sady namerina niantso imbetsaka mihitsy le olona raha le fahenoko azy teo a! Tsy nijanona naneno mihitsy mantsy io teo a! Io telefaonina boribory kely eo ambony io mihitsy ange ry madama no nampitanàka teo e! Fa ty ve lasa adala e! Telefaonin'iza koa ny antony eny? Fa taiza izao izany telefaonina naneno izany? Raha le feo teo aloha ry madama toa teto eto mihitsy izay a! Io ry madama a! Tena io mihitsy e! Hitanao io boribory kely ambony io? Sonnerie anie io ry le boay e! Fa tsy mahalala sonnerie indray nga ianao ty? Tsy mahalala sonnerie ve ianao nefa ahoana no ahafantaranao telephone? Sao dia mody gisa fotsiny ary ty le boy ty e! Tsy misy mody gisa izany ao ry madama a! Sady izany gisa izany anie vorona ratsy endrika be fa tsy bogosy kely ohatr'azao e! Fa taiza hoa no nahafantaranao telephone ary e? Ka ikala ravaka ange manana an'ireny e! Dia mitendry ireo foana izy rehefa any ambanivohitra fa miresaka amin'izany olona izany hono ko! Dia efa nasainy niresaka ihany koa aho. Ary aza ilaozanao mampiresaka ahy fotsiny eto e! Fa mba raiso aloha ireto entana ireto. Efa masaka izao ny laoka nasaiko nandrahoinao. Odrey! Efa tena masaka mihitsy ka! Le boy ange ty e! Tsy ela amin'izany mihitsy tsika a! Ary ny vary ahoana? Efa masaka ihany koa? Oadray marina madama, efa vita calame daholo izany retraretra izany madama a! Fa somary nisy olana kely fotsiny le le vary a! Hum? Ny vilagny madama mantsy somary kelikely izay ihany ko. Fa fa nisy olana ahoana e? Dia kely ahoana koa ny vilaniko? Ka ka. Aa io indray ianao sy ny kaka-nao a! Fa nisy inona? Sao dia nanondrana tato indray ary? Fa ahoana ity vary sady mivongovongo be ity no manta velona? Fa tsy nandrahoinao angaha ity vary ity sa matahotra ny tsy ho voky ianao dia nataonao avo roa heny ny vary? Ka. Tsy mba vary folo kapoaka kosa aloha izao e! Ô ry leboay a! Efa hariva anie izao ny kapoaka e! Mbola ataonao toy izao ihany? Ka madama ihany ange no niteny hoe ataovy 60 kapoaka ny vary andrahoina e! Vao folo kapoaka mahery kely fotsiny anefa no narotsako dia efa feno sahady ilay vilaniko. Tsy niteny an'izany aho fa aza mampandainga ahy eo ianao an! Tena mandreraka ahy ny zavatra ataonao. Tsy misy afa-tsy fanafintohinana. Leo anao aho! Raha izao no mitohy an, tsy ho ela ianao dia roahiko hiala tsy hiasa ato intsony. Folo kapoaka ny vary nasaiko narotsaka ao fa tsy 60 kapoaka izany. Impolony kapoaka hoy aho fa tsy 60 kapoaka! Tena sady marenina izany ianao io no dondrombelona tsy misy ilana azy. Roahiko ianao! Aa, oka kosa re madama aza roahana izany aho fa za anie mbola tamana aty e! Sady tsy mbola te hody an'izany aho fa aza roahana re e! Fa le loka koa ange madama ka vitako tsara be ao e! Ao ange mba jerenao e! Aiza koa zao izany? Io anaty vilany io re madama a! Andriamanitro ô! Fa loziana indray re ity e! Tena leo anao tanteraka aho. Lasa ianao mandeha any amin'ny zaridaina karakarainao ao fa tsy misy anao akory ny aty an-dakozia aty na dia kely aza. Tena mahatsiravina an! Zany ve? Fa maninona io no tsy mety ry madama? Fa aiza daholo ny epices rehetra nataonao? Dia inona ihany koa ity rony iray vilany ity? Fa nataonao ahoana nahandro an'ity e? Poulet sauce anie no nasaiko nokarakarainao teo fa tsy rony iray vilany toy izao e! Andriamanitro o! Ary maninona ianao no tsy miteny fa mitanaka fotsiny toy io e? Aiza hoa ny epices no nataonao? Ka za ve nahalala e! Nenay tsinona rehefa mahandro akoho any ambanivohitra de atao mahafeno vilany ny roniko. Fa nga andrahoina miaraka amin'ny akoho ry madama ny piso a! Saka anie zany piso zany e! Angaha ny saka fihinana aty Antananarivo aty? Tsy miteny aminao aho hoe piso fa epice hoa! Aiza daholo ilay fangarony niaraka tamin'ireto laoka ireto? Aiza ny tabi, aiza ny tongolo, aiza ny persil, sy ny sisa? F'inona daholo izany lazainao izany re ry madama a! Retsy nataoko atsy anaty fanariam-pako atsy retsy ny ahitra sy ny vilona niaraka tamin'ireo laoka ireo fa sao dia mba ireo ny zavatra tadiavin'i madama? Nisy ahitra sasantsasany ireny mantsy nifangaro tamin'ilay laoka ataoko. Tena reraka aho izany ka. Soa ihany fa efa ora fisakafoanana izao. Avy dia mihinana fa tsy mikarakara intsony. Ohatra e! Fa inona koa ity ataon'ity mpiasan'i Neny ity e? Fa maninona no nadiana ohatran'izao avokoa ny zaridaina? Sady izay indray tsy hajainy intsony ny fahadiovana fa ataony miparitaka eraky ny tokotany ny voninkazo sy ny fako. Fa aiza ary Neny e? Sa izy mihitsy no naniraka an'io hamotika an'ireo voninkazo ireo? Dia maninona anefa ny voninkazo ilay tena tiako indrindra indray no nopotehany? Efa gafy kosa rangahy izao ataon'i Neny izao a! Ey! Fa iza no naniraka anao hamotika an'ireo voninkazoko ireo? Mahita raharaha amiko ianao androany an! Oay, manahoana tompoko? Hay ve fa tonga eto le kiala sobakaky ty e! Fa hahita raharaha ahoana ary demoiselle kely a! Tsy efa raharaha angaha zao ataoko zao ka! Sady madama no naniraka ahy hikarakara an'ireto ko! De hoe esorina daholo hono izay ahi-dratsy eto fa manimba voninkazo fotsiny! Hay! Ahi-dratsy no nasaina narahanao fa tsy ny voninkazo no nopotehanao toy izao! Tena tsisy saina mihitsy ity! Ary aleha mandeha any! Aleha e! Aleha mandeha any! Ary aiza ary Neny e? Neny a! Neny a! Fa inona ihany koa izao mitabataba toy ny olona adala izao e! Za anie ry Neny tsy naniraka olona hamotika ny voninkazoko e! Fa ahoana izao ry Neny? Andriamanitro ô! Fa inona indray ity nataonao ry Leboy a! Tena mahatsiravina mihitsy ity! Lasa ity mody any fa manirikiry. Tss. Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Le boy niakatra any ville. Tantara mitohy nosoratan'i Neyami. Novelomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Tolotry ny Avo, Yans. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.